tsika VVV ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina nanaika nasaintsika tao anatin'izao fandaharana manokana izao raha verina kely ngamba izany isan'ny nambarany teo ho an'ny vahaolana ho antsika rehetrehetra hoe raha ohatra ka manaiky izy izany ny isotoman'ny firotsahako fidiny raha toa ka misintona ny azy ihany koa ireo olona rehetra voakasiky ny fanapaha-kevitra noraisin'ny vondrona afrikana noraisin'ny CPS moa izany indrindra fa ny amiraly didiratsiraka sy ramatoa nalora valomanana dia ary koa ireo olona hafa 500 ao anatin'ny lisitra hoe naka ny fahefana tamin'ny fomba tsy demokratika tamin'ny 500. Ny anankiray faharoa isan'ny vahaolana narosony teo ihany koa ny amin'ny hoe anatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka milohan'ny fifidianana filoham-pirenena ary izany dia ho tanterahana amin'ny 2020 ny volana jolay. Ho avy izao ihany ny fanjakana malagasy no hiantoka ny fandaniana ny famatsinana izany fifidianana solombavam-bahoaka izay ary dia ametra-pelana ny filohan'ny tetezamita aorianan'izay fifidianana izay. Izay izany azo lazaina ny vahaolana anankiroa nivoaka tamin'ity fandaharany ity androany isaorana indrindra ianao tompoko nanaika nasain'ny fandaharana ary nitondra ny fanazavana tamin'ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy sy manerana an'izao tontolo izao.